manonona ny fiadanana sy ny fahasoavan'Andriamanitra ho amintsika tsiraray avy ry havana. Miarahaba antsika tratrin'izao andro mahafinaritra izao, mahafinaritra anay vehivavy aloha rehefa naovana fety zay. Dia miarahaba ny lehilahy rehetra, ny ray aman-dreny, ny ankizy, ny tanora, mahafinaritra daholo ny zavatra natao teo. Izany rehetra izany dia natao hanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Koa dia miarahaba antsika rehetra tompoko. Ny fiadanan'ny tompony hanapaka ny fiainantsika dia raina ny anaran'ny masina mitondra antsika eto amin'ity tempoliny ity. Sambatra tokoa isika manana ray be famindram-po ka nanome antsika hatrany ny fahasoavany. Ny teny izay angalana torolalana vitsivitsy ary iompana betsaka tokoa ho an'ny vehivavy, tsy dia ho lava akory ny teny, dia ny ao amin'ny Romanina toko 9:4-10. Fa ny ota tsy hanan-kery aminareo, fa tsy mba ambanin'ny lalàna ianareo, fa ambanin'ny fahasoavana. Reny feno ny fanahy masina, reny ambanin'ny fahasoavana. Misy fahamarinana anankiroa izay ihany no neritreretiko ho resahana amintsika amin'ity maraina ity. Fahamarinana voalohany efa nresadresahana tamin'ny fianomboana ny fotoana teo dia ny ao amin'ny Romanina izany. Tsy manan-kery aminao izay eo ambanin'ny fahasoavana ny ota. Tsy manan-kery aminao ny ota. Inona moa ty ota ity? Ny ota ry havana dia ilay poizina natelin'ny Adama sy Eva tany amin'ny Say Edena ka niteraka fahafatesana ho an'ny taranany rehetra. Io le fiodinana amin'Andriamanitra rebelle, tsy te hanaraka ny tenin'Andriamanitra fa niaino ny feon'ny Satana ary tao anatiny tao ny fizahozahoana hitovy amin'Andriamanitra ianao raha mihinana an'ity. Izay le ota. Ny ota sy ny asany dia mifanohitra tanteraka amin'ny fikasan'Andriamanitra ho an'ny olona. Ilay fahavalon'Andriamanitra fantatsika, mpanjaka ny fahamaizinana no nampiditra io ka nahatonga ny fahafatesana. Dia hoy ny soratra masina, fahafatesana ny tambiny ota ary fiainana mandrakizay no fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika. Romanina toko 9:7-20. Izao anefa noho i Jesosy dia azontsika atao no afaka amin'izany fangejany ota izany. Satria io ota io manandevo, mangeja, tsy tompony tena ny olona fa tarihiny filana rehefa io ota io no mameno ny fiainany. Isaorantsika Andriamanitra fa noho i Jesosy izy no mitady lalana ary nandrava izany herin'ny ota izany. Novakina zany ao amin'ny Romanina toko 9:1-4 nandravany Jesosy izany ota izany. Ka hoy Paoly manao hoe tsy fantatrao va. Misy fahamarinana zany tokony ho fantatrao, tokony iainanao isanandro. Fa izao aloha tsy ho tanteraka aminao le izy raha tsy voalohany efa nanaiky an Jesosy sy niavitra vitany teo amin'ny hazo fijaliana ianao. Zay ny voalohany, zay dinganao voalohany. Miaiky ianao fampanota, mivelona amin'ny faharatsiana ka mila vonjy. Vonjeo aho tompo. Mino aho fa ianao niavitra vitanao no mamonjy aho. Mifona amin'ny fiodinako aho. Rehefa nanao an'izany tamin'ny folo rehetra ianao dia mandray anao Jesosy. Miditra eo amin'ny fiainanao izy ary manova ny toerana misy ianao taloha. Toeran'ny mpanota, anjakan'ny ota
dia tonga amin'ny nouvelle situation, position vaovao. Ny fiainanao isan'andro, ny fahasoavana mampiditra anao amin'izany toerana vaovao izany, ary mampianatra anao andeha mendrika amin'izany toerana vaovao izany. Fahasoavan'Andriamanitra no manatanteraka izany. Miaina fiainam-baovao, afaka amin'ny ota. Rehefa nandalo fibebahana ianao, dia fantatrao ny hevitry ny atao hoe batisa, izay efa nanaovana anao, nandevenana anao, sy nanomboana ny ota ka niara-maty tamin'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ianao, ary mitsangana niaraka taminy. Tsy afaka hitoetra amin'ny ota intsony ianao, satria efa lasa miray amin'i Kristy, efa maty ny amin'ny ota ianao. Io ny fahamarinana. Tamin'i Jesosy maty teo amin'ny hazo fijaliana, dia maty noho ny otantsika izy, naka ny toerantsika izy, toerana mpanota, kanefa tsy maty ny solo toerana antsika mpanota fotsiny izy, fa izy mihitsy no solontsika. Le miantony eo zany, zany miantony eo, ny solo ahy izy. Tsy naka ny toerako mampanota fotsiny izy, fa tena ny solo ahy mihitsy izy. Koa ny fahafatesany, dia fahafatesako. Zany hoe raha maty izy, dia zaho no maty. Ny olana ny amin'ny ota dia voavahany avokoa. Izay eo amin'ny Kristy Jesosy rehetra, amin'Andriamanitra dia maty amin'ny ota izy. Koa tsy manan-kery aminao ny ota, rava ny heriny, satria maty ny amin'ny ota i Kristy, dia maty ny amin'ny ota koa izay rehetra mino an Jesosy Kristy. Mety alaim-panahy angamba ianao manao hoe hanota ny kristianina zany tsy manota intsony fa marina foana. Mety manota ny kristianina, nefa tsy manana fifandraisana amin'ny fahotana izy, efa voaombo teo amin'ny hazo fijaliana ny ota. Lavo izy fa tsy miray amin'ny ota. Ary zay no nahatonga ny eo amin'ny Jaona toko faha-voalohany, Jaona voalohany toko voalohany andininy faha-fito sy faha-valo, hoe mety manota ianao, lavo ianao, tsy miandry lahady maraina ianao vao manao hoe raha miaiky ny fahotantsika isika, fa raha vao menjery ianao, tsapanao fa diso ny zavatra nataonao, dia miaiky ianao, niaiky ny elo koa no diso, tsy nety ny laingana ataoko iny, tsy nety ny takan'izao, mifona tompo, diovy amin'ny ranao a, eonao, dia voadio amin'ny rano tompo anao, dia miaina amin'ny fiainana voadio, fiainana voadio isan'andro isan'andro, noho ny rano Jesosy. Izany ny kristianina. Aza miandry alahady, vo hibebaka, fa raha voatsapanao fa nienjery ianao, diso nanota ianao, eonao anao, dia miaiky. Fa hoy izy ny soratra masina hoe raha miaiky ny fahotantsika isika, dia mahatoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika, ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Izany ny olona ao amin'ny Jesosy. Voadio isan'andro, manana fiainana voadio, fa tsy miaina amin'ny ota, efa maty ny amin'ny ota izy. Tsy afaka mitoetra amin'ny ota intsony izy, satria miray amin'ny Kristy. Maty ny amin'ny ota ny mpino, ary velona ao amin'Andriamanitra. Koa ny fahamarinana voalohany ary, tsy manan-kery aminao izay eo ambanin'ny fahasoavana ny ota. Ianao reny mino, tsy manan-kery aminao ny ota satria miray amin'ny Kristy ianao. Ary ianao reny izay efa voadio ny rano Jesosy, ary miray amin'ny Kristy, dia zao, matoa ianao mbola velona, manana mission spéciale voatokana ho anao ny tompo. Tsy natao hoe ho tonga ao am-piangonana fotsiny reny, tsika rehetra mantsy zany, ka hoe hanafana W azafady, fa misy mission ampanaovan'Andriamanitra ny reny rehetra. Fahamarinana faharoa, manana mission voatokana ho anao reny
ny tompo. Mahagaga ny famonjen'Andriamanitra ny reny. Raha lavo tamin'ny ota ny reny voalohany ka niteraka fahafatesana ho an'ny taranaka manontolo dia nifidy vehivavy tsotra iray tany Nazareta ny tompo ho reniny hananganana ny reny rehetra manaiky ho famonjena, manaiky ho vonjena. Namangy an'izany vehivavy izany ny anjely Gabriel ny rahan'Andriamanitra ka hoy izy Rahaba ilay no asoavina. Aza matahotra ry Maria fa efa nahita fity tamin'Andriamanitra ianao. Ao amin'ny testamenta taloha ny tena voasoratra ao dia lehilahy anankiray izay nahita fity koa tamin'Andriamanitra, Genesis 4:1-4. Tsy izay izany fa Noa nahita fity tamin'Andriamanitra ka narovan'Andriamanitra Noa sy ny ankohonany tamin'ny safodrano raha nandripaka izao tontolo izao izy satria nahita fitia tamin'Andriamanitra. Tahaka an'izany koa Maria nahita fitia. Amin'ny teny frantsay hoe Noa trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Nahita grâce. Maria dia nahita an'izany. No asoavina, nahita fitia tamin'Andriamanitra. Ary tamin'ny fotoana izay nanambarany fa hoe hitoejaza avy amin'ny fanahy masina izy dia feno ny fanahy masina Maria. Ary raha namangy ny Elisabeta havana izy vao namangy fotsiny izy hoe ody zany angamba fomba fiteniny fa zany moa ny any aminay ihany hoe ody nibitaka ny zaza tao an-kibony Elisabeta feno ny fanahy masina. Elisabeta sy ny zanany feno ny fanahy masina satria namangy tao Maria miaraka amin'ny Jesosy tao an-kibony. Feno ny fanahy masina. Sady feno ny fanahy masina izy no teo ambarin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Maria dia nomena fahasoavana. Ina moa natao hoe fahasoavana? Fahasoavana dia fanomezana antsika izay tsy mendrika. Tsy hoe mendrika omena zavatra ianao, fa nomena ianao na dia tsy mendrika azy. Izay no atao hoe fahasoavana. Andriamanitra nanome ny zanany hisolo antsika mpanota tsy mendrika fahasoavana izany. Hoy Maria rehefa nandreny teny ny anjely Gabriel hoy izy hoe ity ny ankizy vavin'ny tompo aoka ny ho tonga amiko araka ny teninao. Nafinaritra inona moa zany teny nataon'ny Maria zany? Eto dia hitantsika ny toetrany Maria. Maria nanetry tena. Ity ny ankizy vavin'ny tompo. Zany hoe je suis la servante du Seigneur. Ity ny ankizy vavin'ny tompo. Nanaiky ny fahambaniana izy. Nanetry tena izy. Dia nanaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Zany ny toetrany Maria. Dia nitoetra tao an-kibony ny zaza. Naissance virginale io zavatra mahagaga izany. Ary tao amin'ny Israely zava-doza zany hoe virgine olona tsy manambady nefa bevoka izany. No lanjainy Maria zany fahafambaraka izany hoe bevoka tsy nanambady. Nanaiky izy satria fantany fa avy amin'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra mpamonjy izao tontolo izao. Izany ny tao an-kibony. Io ilay zanak'olona. Ry reny malala zay manatrika eto. Ianao, isika. No Maria. Raha manaiky ilay fanomezana omen'Andriamanitra ho an'izao tontolo izao. Ka mamaly ilay fanasana. Satria hoy izy, indro efa mitsangana eo am-baravarana ka mandondona. Raha misy mihaino feo ka mambony varavarana, hiditra ao aminy aho. Hiara-mipetraka aminy aho. Hiara-misakafo aminy aho. Miditra ao anatinao Jesosy. Ary mitoetra ao anatinao izy. Rehefa ampidirinao ao. Miditra ao izy. Ka raha miditra ao izy ao anatinao, tahaka ny Maria ianao zany. Ny mission'ny Maria dia nitondra ilay zanak'Andriamanitra tao an-kibony ho velona eto amin'izao tontolo izao. Hanatanterahana ny famonjena. Ianao, izaho, tsika tsara avy, mitondra ny mpamonjy eto amin'izao tontolo izao. Izay ny mission voalohany.
moa tsy ao anatinao va Jesosy. Raha miray aminao izy, ivelomanao, zarainao amin'ny vadinao, zarainao amin'ny zanakao, amin'ny ankohonanao, amin'ny manodidinanao, ao amin'ny mpiara-miasa aminao, tanteraho ny baiko izay nataony Jesosy taminao hoe mandahana. Mandahana, izy tsy milaza hoe mijanona na hoe miverena, mandahana, mandroso. Fantaro ny mission izay omen'Andriamanitra anao. Tsika tsiraray avy reto, reny feno fanahy masina, dia reny nahazo hery araka ny teny soratra masina hoe ahazo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahy masina aminareo ka ho vavolombeloko. Zay ny hevitry ny hoe hahazo hery latsahan'ny fanahy masina. Reny mijoro fa tsy mangozoozo satria efa nafahany Jesosy tamin'ny ota. Zany ny reny feno fanahy masina. Tsika tsiraray avy reto, omeny tompo zany fanahiny izany. Raha manokatra ny fanahinao ianao, ny fonao ianao, ka manao hoe inty aho tompo, inty aho, isan'andro dia manolotra ny tenanao ho azy, inty aho tompo, manana mission ambara aminao ny tompo, tsy maintsy tanterahinao. Zavatra fanaoko isan'andro raha vao mifopandrina dia tsy maintsy miteny aho hoe inty aho tompo. Indray lili Jesosy atolotra anao ny fiainako, atolotra anao reto tanako reto mba hanao soa, ny masoko mba hahita ny fijalian'ny olona ka hiantra, ny vavako mba hiteny fiainana, ny tongotro mba hanao izay sitraponao, manolotra ny tena isan'andro ho an'Andriamanitra. Zany reny malala ny vehivavy feno ny fanahy masina, dia eo ny tompo maniraka anao amin'izay tiany atao. Zavatra anankiray koa, reny vavolombelona, ahazo hery ka ho vavolombeloko, naiza toerana misy azy, na ao an-tokantrano, na amin'ny fivoriam-pianakaviana, na toeram-piasana, na amin'ny manodidina, vavolombelona. Mino a fa izany isika tsiraray avy, tsy mora voataona amin'ny resaka kivalivany, votsivotson-dratsy, fifosana, fanaratsiana, fa reny vavolombelona. Zay isika, reny feno fitiavana. Ny vokatry ny fanahy, raha reny feno ny fanahy masina isika, ny vokatry ny fanahy dia fitiavana. Galatiana 5:5, 9:1 ka hatramin'ny 7:20, 2:20 ka hatramin'ny 5:20, feno fitiavana sy ny vokatry ny fanahy rehetra. Izay ny pirofo fa nandray ny fanahy masina ianao. Fety demer androany, sao misy tsy voavangy, tsy namangy ny zanaka dia midongy, tsy tia ny zanako, ary mino aho fa noho ny vinatiko mihitsy mahatonga ny zanako tsy mamangy aho na tsy ny telefona. Aoka isika andeha araky ny fanahy, esory ao anatin'ny fonao ny eritreri-dratsy, ny zavatra izay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, fa mahaiza misaotra. Reny mahay antitra, fa somary zokozokony daholo ny mizaha zay miteny moa zany dia efa ao anatin'le hoe zokolona. Ary misy boky iray zay tena nanampy ahy tokoa, mbola efa ela, bokin'ny docteur Paul Tournier, sendra mahita anareo dia mba mividiana, apprendre à vieillir, zay le boky. Dia misy koa hoe vieillir, bien vieillir, boky anankiray koa tsara. Mba mila mianatra ho antitra isika. Raha mbola amin'ny 50 taona dia efa manombo mianatra ho antitra, fa tena mandreraka be le antitra, be kizitina, mizizo. Azafady a, mila mianatra, tsy mbola tara rery olona, na efa zoky olona azy ianao dia mila mianatra. Fantaro ny kilemanao, fantaro ny toetratoetranao, angataho ny fanahy masina, ifehany zany. Indraindray a
tarazo avy eny amin'ny renibenao na ny reninao na ny dadabe na ny tsy fantatra tany olona io fa tonga ao aminao ka rehefa antitra anao dia mipoitra ary mipoitra matanjaka be reraka le tanora reraka ny zanaka mila mianatra ho antitra isika antitra mahafinaritra antitra manome toky antitra mivavaka ho an'ny taranany tahaka ny nataony Joba mivavaka ho an'ny zanany nanao fanatitra ho an'ny zanany sao dia misy manota ny zanako any ifona ho an'izy ireny aho zany nataony Joba ianao koa ry havako aoka mba ho antitra tahaka an'izany mivavaka fa tsy antitra sarotiny neny eo aza fenoina hevi-dratsy ny saina sy ny fo fa fenoy ny tenin'Andriamanitra reny tia tenin'Andriamanitra miaina amin'ny tenin'Andriamanitra vakio ny mofinaina e vakio ny mana isan'andro e dia ampiaro amin'ny fiainana izany no reny feno ny fanamasina tadiavin'ny zanaka sy ny taranaka tiako anankiray reny manana projet aza mieritreritra hoe fa antitra manana vina fa tsy mitetiavana fotsiny iresaka iady sanatria fa manana mission tian'Andriamanitra hampanaovina anao ianao zasy ianao mba hijoro vavolombelona kely afa efa hifaraparana maro ny mahafantatra tena niara-miasa akaiky izay mivady rehefa retirety dia nomeny tompo projet vaovao mandahana atsangano ny toby Kristy Voaombo 2007 io rava ny toby Kristy Voaombo ny ray aman-dreny tao tsy nisy fanokanana rava ny tanàna enjera ny fiangonana tena direct ndahana atsangano any amin'ny 300 kilometatra misy lalany ratsy eo amin'ny 5 kilometra avy eo amin'ny arabe de goudron saretina tongotra no andehanana dia ozy fanahoana retrety avy eo voanao an'izao dia hoy ny tompo hoe ela zay nitorianao teny zay nandeha roplanina ianao nandeha 4x4 ianao nandeha tomabily ianao lalana tsara foana amin'izao ndana indray mba manao missionnaire dia ho hitanao fantatra hoe tahaka an'izao ke natao hoe missionnaire amin'izao fahanteranao zao eny ary lasa ary lazaiko anareo fa raha misy aminareo faly zany tena faharoana fahatelo feno fifaliana any amin'izany toerana izany dia natao izay azo natao momba ny tompo lasa ny vady ny ankinana 2012 dia hoy dia ahoana zany hijanona ave dia hoy ny tompo zaho Jehova ny vadinao no mpanavotra anao zaho no Jehova izay miaraka aminao tsy mahafoy anao na mandao anao mahasamijoro vavolombelona fa tena marina tanteraka 100% zany teny izany tena miaraka amiko ny tompo rehefa malaheloelo misy zavatra meny anahy mampafaly raha tsy manambola satria zay manao trano mandana makany ngenareo fa feno trano any zao ary manao fiangonana ngeda be zay mahazaka olona 5,900 zao tsika miteny zao teny baiko avy amin'ny tompo io ataovy io fiangonana io mandeha atanterahana zany tena mitahy ny tompo tena arabaky teny fa rehefa izy no milaza aminao hoe momba anao miaraka aminao je suis de ton côté tena miaraka aminao izy manampy anao amin'ny zavatra rehetra ary manaisitra ny alahelonao Andriamanitry ny tany rehetra izy dia tanteraka tokoa ny teniny nitsangana ny sekoly tsy nisy sekoly tany hatramin'izao hatramin'ny classe de 3e eo amin'ny 700 taona ny mpianatra nitsangana ny sekoly katekista zay isorako anareo eto 50 zao amin'ny oktobra lasa 90 2 ans atoana daholo na sakafo na inona zany sekoly zany isorana manokana anareo izany maro ny trano mitsangana raha presque tsy nisy tao noho ny cyclone fa voalaza teo sy ny aitrano isorana ny tompo
ary isaorana ny tompo mifa manana missionnaire anankiroa zay any Betroka ambany vohitry Betroka mba eritreretinareo zany zavatra ataon'ny tompo izany lavitra zany Betroka zany raha oharina any amin'ny Kristy voaombo maro ireo katekista manangana fiangonana amin'ny faritra Sofia Bialanana Mandritsara aoka mba tsy ho eto Merina sy Antsirabe sy Fianaratsoa ihany no hitoriana ny filazantsara fa any amin'ny toerana maizina rehetra mitady anao reny feno ny fanamasina ny tompo anatanteraka ny vision ny tompo ny projeny mitraka mijoro tsy misy zany hoe antitra zany ny taona rehetra dia ampiasain'Andriamanitra na dia 20 taona azy ianao ampiasainy na 90 taona azy fa mitenena tahaka ny Maria hoe ity ny ankizy vavin'ny tompo aoko tanteraka amiko araka ny teninao farany vehivavy antitra anankiroa tany amin'ny Ile Bridge voantso hivavaka ho an'ny taniny ho an'ny fireneny mirehitra foana ny jirony satria mivavaka izy raha voataitra dia iny fa mivavaka efa ny akely mantsy ny toromaso rehefa manomboka antitra nino izy fa hamonjy ny tompo feno kilalao sy faharatsiana ny tanàna misy azy zany Ile Bridge zay zany ndray alina tsy nampoizina ny sitika atao tokotany eran'ny arabe misy olona midabodaboka mandohalika mitomany mibebaka ny olona dia nitatra fa inona tonga ny fifoazam-panahy namanga ny Ile Bridge s'Andriamanitra tonga ny fifoazam-panahy satria nisy vehivavy roa antitra mivavaka tsy nitsahatra mamaly vavaka ny tompo vehivavy antitra tia vavaka nanatritra ny lanitra ka nidina ny fanamasina rireny malalo nahoana moa no tsy ianao zany vehivavy izany tsy manan-kery aminao ny ota hoy ny fahamarinana voalohany satria efa voaombo niaraka tamin'i Kristy eo amin'ny azo fijaliana ianao Satana zany tsy manana afera aminao intsony satria io ny fanindrona ny Satana io ota io fa rehefa afaka aminao ny ota tapaka tsy voageja dia manana fifandraisana mivantana amin'Andriamanitra ianao miaraka amin'ny Kristy efa voaombo miaraka amin'ny Kristy teo amin'ny azo fijaliana aho i Paoly tsy ianao intsony tsy izaho intsony ny velona fa Kristy no velona atao anatiko ary zay ivelomako ankehitriny amin'ny nofo dia ivelomako amin'ny finoana ilay zanak'Andriamanitra izay efa tia ka maty ny solo ahy hamonjy ahy Galatiana 4:20 aoka ho reny feno fanamasina ianao reny mametraka ny tongotra dia tongotra ho an'ny taranakao sy eto amin'ny nosy satria reny feno fitiavana mandresy ny faharatsiana ary manatanteraka mission napetraky ny tompo ao am-ponao maherizy mijoro fa mombanao hatramin'ny farany Andriamanitra ary tsy saraka aminao mandrakizay izy mahatoky ny anarany amen